Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 29 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 30 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa mila mailo hatrany ny mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'i Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,4 hatramin'ny 1,6 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko fa hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Mahanoro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 1,6 metatra, hahatratra 2,5 metatra any atsimo ny vangaindrano. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Ho maina ny andro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any atsimo ny Ampanihy. Any Onjabe na Hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho any Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,8 hatramin'ny 1,4 metatra. Ho an'i Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny vao maraina eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava, ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra. Ho an'Analalava, hatrany Cap d'Ambre hamaranantsika azy, hanorana tandrifin-drahona vitsy any atsimon'i Nosy Be, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, Hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra. Hanonja be any amin'ny tendrony avaratra.